Afu News Volvo. Afu News Volvo. Afu News Volvo. Nyarabam pifalina siam pitskina na uze manaraka ni tvmada.com si radiomada.com an mezandanza ni na anjo malagasy etsy andaniny sy ny fizahantany eto Antananarivo ankilany dia nikarakara ny IFI mampiavana ny Women Tourism Association for Madagascar ny fandrimbona niaraka tamin'ny ministeran'ny fizahantany sy ny kominina Antananarivo renivohitra. Ireo sakafo mampiavaka ny Malagasy no ampiratiana etsy amin'ny zaridaina nandohala raka izany toy ny voankazo, ny koba, ny godrogodro, ny sakafo miaraka amin'ny voanio sy ny sira. Araka ny fahitan'ireo mpandray anjara dia variana amin'ny nahandro vahiny ny Malagasy ka manadininy azy. Efa miverina tsy kelikely anefa ny fitiavan'ny Malagasy ny nahandrony no nietsika toy izao I Abdoula, mpitantana ny sopera milomboko, havanana manokana amin'ny nahandro avy amin'ny faritra avaratriny. Misy koa ireo vokatra tsy be mpahalala kanefa azo atao sakafo tsara. Isan'ireo mitrandraka ny voamao na ny sesama ny ferma aina. Efa ho efa taona izao. Biscuit, mofomamy, isan'ireo vokatra azo ampiasana sy hitrandrahana ny sesama avokoa. Efa maro ireo mpankafy satria efa miparika amin'ireo fivarotana lehibe manerana ny nosy hoy ny tomponandraikitra Ramatora Coutson Iangotiana ny vokatra. Sesama aloha tena tsara ho an'ny fahasalamana satria io zao betsaka lefitrinina dia ilay lefitrinina io a manampy izy io amin'ny fiasan'ny atidoa dia ankoatra amin'izay a betsaka kalsium a magnesium a vi a vitamina B9 a vitamina E a dia izy koa manana resta hoaniny zany miady amin'ny kolesterola ratsy. Mbola tsy tena mahavantana ny malagasy aloha ny sesame fa zay zany a manana ny varotana sesame jambosikor zao a jambosikor nefa ny manana diso magazany dia magazany anakiray ny antsoly ara ihany angamba mihoatra hoe volamonjy zay a fa ankoatran'izay ireo jambosikor io a tsara ny tsara zany ny fandraisan'ny olona nyle izy kanefa ny jambosikor koa nefa tsy gasy any na savazaha tsy noo zay koa zany ny anazy dia ankoatran'izay a li antsoy koa zany anisan'ny lionay dia manana anzany misy anresta sansorbisteny koa zany dia zay koa moa manana tsena anakiroa.